Raha jereko izany efa elaela ihany nijoroan'ilay tetezamita. Ianao teo ihany fa tsy taiza. Maninona moa izany hevitra izany izany tany am-boalohany an, raha araka ny eritreritro an, tonga dia efa napoitra. Fa izao ohatran'ny efa somary taratara izay vao hipoitra dia tsy vitan'ny hoe mipoitra fotsiny ilay hevitrao an, fa ohatran'ny tsy tsisy miheno izy izy aloha teo. Fa inona no nataonao izay elaela izay izany tsy nanapoitra an'izany? Ianao mahafantatra fa anatin'io tetezamita io dia maro ny ankolafin-kery ao anatiny ao. Vao nanomboka fotsiny ny tetezamita, ataontsika hoe herinandro fotsiny, dia efa niteny aho koa tamin'ny haino aman-jery hoe ity tetezamita ity hoa tsy afaka ataontsika irery fa andao antsoina ilay ankolafin-kery anankiray izay tena olana, ilay tim, antsoina izy hoa ary misy amin'izao ireo hoa tsara fanahy. Misy amin'izao ireo hoa tena olon-kendry, manaja ny soatoavina malagasy. Antsointsika izy hiditra hiaraka amintsika. Efa hatramin'ny ela ny tenanay dia niteny an'io foana. Ary nisy négociation tao amin'ny Carlton alohan'ny nankany Maputo dia mbola izay ihany koa no teneniko. Misy olona sasany miaraka aminay ao anatin'ilay tetezamita tsy manaiky an'izany mihitsy fa hoe aa olona resy ireo ka aleo zareo resy ihany dia mijanona any an-tranony any. Ka ny haiko fa ny ahako humm mba hisian'ny endrika hoe tsika dia miray hina. Hisian'ny endrika eo anivon'izao tontolo izao hoe tsika mahavita azy afaka mifampiresaka tsy mila médiateurs internationaux dia hitako hoe laharam-pahamehana ny hampidirana an'ireo olona ireo. Ary nety tsara ilay tetika satria nanomboka za na ny tenako manokana ary dia niresaka tamina loholona tsy latsaky ny anaky folo, tim, dia misy solombavambahoaka anakiray izay, ny filohan'ny tetezamita fahitako azy ihany koa efa niresaka tamina olona maro. Dia rehefa vita io dia hiditra amin'izay izy anatin'ilay tetezamita izany dia tonga ilay Maputo. Hany ka nanimba an'ilay programa izay efa nisy aty ambadika. Ary tsara fantatra fa ny tenako izao dia namita adia tany ivelany aho, nahita ny olona tao amin'ny Quai d'Orsay, tao amin'ny Elysée, dia nilaza zareo hoe aa raha ohatra raha ohatra kosa ireo ankolafin-kery izay teo amin'ny fitondrana taloha tafiditra ao anatin'ny fitondrana, arahaba soa arahaba tsara, zava-dehibe izany ary mahafinaritra, midika izany fa te hiroso nareo ary azo ekena. Zay. Ka tsy hoe zako tsy mba tsy niteny aho na hoe fa raha resaka politique ty a, resaka tsy vitavita foana fa iarahana amin'ny maro.